Iaraka ivavaka tompoko. Jehovandriamanitra ray eo, tsy mitsahatra izay ny misaotra mitera ary mankahasa ny anarinao na ny fitahinao sy ny famotramponao lehibe indrindra amin'ity andron'io ity izay atserova ny firenena ny fanafahanao fankilazana ny faha-enimpolo taona izay nazahoana ny fahaleovan-tena. Zavatra mafy no nandalovana nandritra n'izay taona maro izay, ary ankehitriny dia tsy takona fiainana aminao ny toe-javatra mitranga manerina an'izao tontolo izao izay metraika eto amin'ny firenena, ary migororo ny foham-panahy na dia ao ary ny fifaliana iaraha-manana manoloana ny valanaretina izay mbola mianaka. Matoky anefa izay fa tsy ho fahafatesana no anton'izao rehetra izao fa nisy hono voninahitry ny anarinao, satria misy vanim-potoana ampandalevinao fahoriana ny vahoakanao, kanefa ny famindram-ponao dia misy fotoana koa voatendrinao hitondranao famonjena sy fahafahana, ary mino izany izahay. Ankatahanay aminao Tompo dia ny fanahinao masina anao kaiasa indray mampandrenesana zao afatra izao mba ampitodika ny fon'ny tsiraray avy hiverina tanteraka aminao, ary endrandrano ny fanafahana izay fa tianao ho tanterahana eto amin'ity firenena ity. Dia tario lalina mandrakariva misy ambatan'olona mba hafantatra ny marina, ary ny fo mahay mametry tena mba hafahany tsiraray avy manaiky ny toromarika rehetra izay fantatro fa hahasoa izao firenena izao. Dia mitenena indray ary Jehovah miaino mpanomponao amin'ny anarana Jesosy. Amen. Dia faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy hamonina ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny Tompo amintsika mandrakariva. Tsy haiko koa ny tsy arahantsika isam-batan'olona vahoaka malagasy na kristianina na tsy kristianina, satria fifaliana iraisana zao vanim-potoana izao atserovantsika ny faha-enimpolo taona izay nazahoana ny fahaleovan-tena, izay fotoana lava izay enimpolo taona dia azo lazaina hoe nomena ny fahaleovan-tena fa miaina tao anatin'ny fahasahiranana tsika, ary toa ohatran'ny misy zavatra mangeja izay tsy nafahantsika niotra mihitsy hatramin'izay. Ao ny fangejan'ny firenena avy any ivelany, fo ihany koa ny fangejan'ny toe-panahintsika sy ny toe-tsaintsika izay matetika tsy mahatakatra, izany hoe fitiava-tanindrazana izany, ary ny tena manahirana dia ny tsy fatakarana ny fitiavan'Andriamanitra. Raha mandinika ny soratra masina isika dia ohatran'ny mahatsiaro ny zanak'Israely izay bako tao Babilôna nandritra ny 70 taona, ary raha mandinika tsara ny soratra masina dia ny 80 taona ny ainana tao anatin'ny fahababonana dia mafy, kanefa rehefa tonga ny faha 70 taona, izany hoe manomboka miditra ianao eo amin'izay le 10 taona manarak'izay izay hidirantsika amin'ny faha 70 taona, dia Andriamanitra manomana fanafahana tanteraka ho an'ny olony, ary misy hevitra lehibe mihitsy ao anatin'io isa izay ampiasan'Andriamanitra ao anatin'ny soratra masina io, hoe raha mandinika fotsiny tsika ny famoronana ny tany sy ny lanitra mba amin'izay rehetra ho aminy namoronana n'ity zao tontolo izao ity, tao anatin'ny andro enina Andriamanitra no niasa tanteraka, fa rehefa tonga ny andro fafito dia nitsahatra izy, ary rehefa namorona ny Adamaseva izy efa vonona teo avokoa ny zavatra rehetra izay ampy hiedanana sy ahasambatra ny Adamaseva. Tonga ny andro fafito, nampidirina tao amin'ny Saede ny Adamaseva mba higoka izay fahasambaran'izay ao anatin'ny tena fahafahana tanteraka, ary miverimberina ireo izy ireo misa enina dia vanim-potoana anankiray izay tena iasana mafy tamin'Andriamanitra. Moa dia rehefa nanao ny zavatra rehetra izy dia izay zavatra nataony tsara avokoa, fa ho an'ny zanak'olombelona
ny sifra 6 dia faharatsiana, fiainana ao anatin'ny tena fahoriana, ao anatin'ny aretana, ao anatin'ny loza mandrakariva, ao anatin'ny faharirahana. Ry zay no natonga an' Jehovah nanome baika mba hitsarana amin'ny andro fafito. Tsahatra amin'ny asa izay rehetra atao ka raha mitodika amin'ny tenantsika isika, manao tahaka an' Jehovah satria isaky ny namorona Andriamanitra dia mipetraka izy dia nandinika ny zavatra nataony isan'andro isan'andro any amin'ny bokin'ny Genesis 1:2 no ahitantsika n'izany tantara izany. Tsy nanaonao foana Andriamanitra fa voalamina tsara mihitsy ny zavatra rehetra nataony, ary nisy tanjona nikendreny mba hahatonga fahasambarana ho an'ny zanak'olombelona rehetra. Dia nandinika isan'andro izy hoe tsara ve ilay zavatra vitany sa tsia. Dia izao ny voalaza ny soratra masina hoe ary indrozy izay zavatra nataon'Andriamanitra dia tsara indrindra. Tonga ny andro fahaenina, namorona ny zanak'olombelona, nandinika izy, ary zavatra tsikary no tao anatin'izay, tsara ny zavatra nataony, noforoniny ny Adama, tena tonga lafatra i Adama, fa nisy zavatra tsy ampy tamin'ny Adama. Dia ilay mpanampy tandrify dia namorona vehivavy ho vadiny Adama izy, ary rehefa natolotra Jehovah izay vehivavy izay tsy nitereny Adama fa tonga dia resy lahatra tanteraka mihitsy, satria nanaiky ny fitantanan'Andriamanitra izy hoe tena tsara ny vady izay nomeny. Dia mipetraka amin'izay Andriamanitra, nandinika inona no mbola tsy ampy, inona no tokony amboarina. Nandinika Andriamanitra tamin'ny andro fahaenina, indro izay nataon'Andriamanitra ozy tena tsara indrindra, tsisy azo ompiana, tsisy azo analana. Ary izay no nanaovan'Andriamanitra ny andro fafito, izay andro ny fanafahana, andro ny fahasambarana, andro ny famonjena. Nampidirina tao amin'ny Saedena, i Adama sy Eva ary nigokany izay fahasambarana izay. Tsy hijeritsika ny fiodinan'ny Adama sy Eva natonga ny ota tafiditra teto amin'ity zao tontolo izao ity, fa izay ilay mahasarobidy ny isa napetrak'Andriamanitra izay no tiantsika tsindriana. Ary matetika misy 9, 7 misy antony avokoa. Indraindray izy io 80, 70 ary miisa 10, 100, 1000 milaza fahamarona. Ny zanak'Israely vokatry ny fiodinany dia nataon'Andriamanitra babo tao Babilôna tamin'izany vanim-potoana izany, nandritra ny 70 taona. Kanefa rehefa hanomboka tao amin'ny 70 taona dia efa nanana ny programany Andriamanitra hitondra fanafahana tanteraka ho an'ny zanak'Israely, ary tafavoaka somatsara tao Babilôna ny zanak'Israely, afaka tamin'ny fanangezana. Fa izay fivoahany tao Babilôna izay tsy tonga dia sambatra, fa nisy zavatra nasain'Andriamanitra ny tanterahany, dia ny fiverenana ho amin'Andriamanitra ampifony rehetra, fananganana ny tempolo izay farava, ary famerenana an'Andriamanitra ho amin'ny laoniny ny fitsipim-pitondran-tena tokony hanana ny zanak'Israely, afaka ny zanak'Israely. Ary izay nisoratsika an'Andriamanitra ho amin'ny firenena malagasy, lasa ny 80 taona izay, ary samy lasitsika fa tao anatin'izay 80 taona izay tsy nisy masoandro mihiratra, mba nisy kely ihany fa tsy tonga lafatra, mitady ny fivoarana fa ohatran'ny voamaika voageja. Ary fahoriana ny meretana tamin'izay, araka ny resantsika hoe tsy vitany avy any ivelany fotsiny mangeja, fa misy koa ny toe-tsaina izay ananantsika malagasy tokony hiova tanteraka, toe-tsaina tokony ananantsika kristianina ihany koa mba ho tavaverina ho amin'ny laoniny, satria hiditra amin'ny 10 taona manaraka tsika miomakomana amin'ilay tena fanafahana izay ataon'Andriamanitra. Ary izay fanafahana izay tsy miaraka amin'ny vava, ary ny 10 taona manaraka dia azo antoka tanteraka fa Andriamanitra hiditra an-tsehatra hanampy ny firenena malagasy mba hizotra mo amin'ny tena fivoarana, hisiny ny fiadanana, hisiny ny fahasambarana. Na misehatra ranofo, ain'Andriamanitra foana no manindry olona hoe ty olona ty no azo antoka hitantana ny firenena, mba hisin'izay fivoarana izay mba ho rere manerina n'izao tontolo izao. Fa tsy mijanona hatreo ihany fa ny tena zava-dehibe dia eo misehatra ara-panahy ihany koa, tsy maintsy misy fifoazam-panahy lehibe indrindra, satria raha ny zavatra tsikaritrintsika amin'izao vanim-potoana izao tsy sasatra mamerimerina an'izany hoe ny loza izay mitranga manerina n'izao tontolo izao ange vokatry ny ataon'ny kristianina voalohany indrindra no mahatonga an'izany, satria ny kristianina tsy mitovy hevitra.
baiboly ray no ampiasaina kanefa ny hevitra hoentina manazava amin'ny baiboly tsy mifanaraka amin'izay voasoratra ao anatiny fa samy mamorona doktrina arak'izay mampety azy ny fiangonana. Anika misy mihitsy masahy manova ny hevitra ny soratra masina zay Andriamanitra tsy mahataty an'izany, satria Andriamanitra dia efa nilaza mihitsy eny amin'ny Salamy 7:20 hoe zay rehetra nolazainy molitra ozy dia tsy azo ombana. Ary io zavatra io miatraika manerina an'izao tontolo izao mba hampieritreritra voalohany indrindra ny kristianina hoe mila miverina ho amlohan'ny tanteraka ny kristianina mba hisiny ny fitsarana indrindra ho antsika eto Madagasikara. Ny kristianina aloha voalohany indrindra, fiangonana rehetra tsy akanavaka tokony andiny tena tanteraka mihitsy ny amin'ny foto-kevitra sy ny fotom-pampianarana zay hoentiny hita izany ny fiangonana mba tena le marina le fampianarana tsy misy kilema ozy ny lazain'ny Paoly apôstôly no hotoriana mba tsy hatonga fifanandrenana, mba tsy hatonga fifankalana, mba tsy hatonga fifanenjehana, satria ohatra omentsika eo amin'ny sehatra ranofo ange toe-javatra mitranga. Hitatsika ny toe-javatra misy amin'izao vanim-potoana izao na io loza miatraika amin'ny firenena io azy dia lasa ohatrany mahamenatra, satria raha ny sotoavina zay tazomintsika malagasy dia hoe ny malagasy fantatra manerina an'izao tontolo izao fa anisan'ny sotoavina lehibe ny fihavanana. Kanefa raha ny toe-javatra misy amin'izao vanim-potoana izao ohatran'ny mahamenatra tsy hita intsony ilay fihavanana, satria nahoana zay ny modely ny ohatra omentsika kristianina ho an'ny olona zay eo amin'ny sehatra ranofo. Mifanenjika ny kristianina dia azakatsika raha misy fifandirana ihany koa eo anivon'ny firenena, satria arakaraka ny ohatra ataotsika ihany koa ny zavatra iainana amin'izao vanim-potoana izao. Ary mahatonga tranga manerina an'izao tontolo izao raha mitranga eto Madagasikara zao toe-javatra zao dia tian'Andriamanitra ho tonga ho amin'ny tena fanavaozana tanteraka na amin'ny sehatra ranofo na amin'ny sehatra ara-panahy zao firenena zao. 80 taona ozy sika ny lasa, zany hoe hiditra amin'ny 10 taona manaraka, ary zay 10 taona manaraka zay ny azo antoka ary tena inoko tanteraka raha ny voalazan'ny soratra masina fa misy fisandratana tian'Andriamanitra ao ampiarina eto Madagasikara. Ary anjarantsika no mizaha toetra ny famarinana an'izany ao anatin'ny 10 taona. Fa arak'izay tena ihany koa tsy hoe tapitra ny 80 taona dia hiditra amin'ny 10 taona manaraka dia ny taona voalohany amin'ilay 10 taona manaraka, zany hoe anatin'ilay 70 taona dia tonga dia tena tonga dia ho tonga lafatra avokoa. Fa misy dingana tsy maintsy arahana tahaka ny zanak'Israely any zay nivoaka tao amin'ny tany Egipta. Ny zavatra tsy maintsy arahana tahaka ny fireneny zanak'Israely ihany koa zay tafavoaka tao Babilôna, tsy tonga dia niaina tao anatin'ny fahasambarana fa nanomboka nanorina tsy kelikely, nanaiky ny fiapetra rehetra napetrak'Andriamanitra ary nampitaina. Ary tsy hoe hisambatan'olona dia nitenenan'Andriamanitra fa manendry mpitarika foana Andriamanitra zay feno fahendrena mba hitondra ny zanak'Israely sy hibaiko ny zanak'Israely ny amin'ny tsara tokony iainany mba hisin'ny tena fivoarana sy fahasambarana tanteraka ary azo antoka ny 10 taona manaraka. Dia zay ny programan'Andriamanitra tiany ho tanterahana eto amin'ity fireneny ty. Ary zay nisoratsika n'Andriamanitra hoe mbola tsy tena loza, tena mandringana ny zavatra ny ainatsika ao anatin'izao fankalazana ny 80 taona zay nazahoany ny fahaleovantena zay, fa misy fanantenana lehibe satria ny 10 taona manaraka dia 10 taona ny fisandratana. Ary manantena an'izantsika tahaka ny Jehovah ihany koa zay hoe namorona tany sy ny lanitra izy, nandritra ny nenena, tsy hitantsony tanteraka ny zavatra vitany rehetrarehetra. Meny ny andro fafito mba hiedanana dia torak'izany koa ny zavatra ho ataon'Andriamanitra ao amin'ny firenena. Efa mafy loatra ny fahoriana ny anjady tamin'ity firenena ity dia manendry le andro fafito na le 10 taona manaraka Andriamanitra ao amin'le 70 taona zay iainantsika. Ao no hisokafany masoandro-piainantsika vaoaka malagasy. Ary zay no natonga ny resaka tamin'ny farany hoe rehefa mandinika ny soratra masina nge dia occasion tena farany men'Andriamanitra amin'izao firenena zao fitondrana misy zao mba hitondratsika amin'ny tena fivoarana, tsy ho misehatra ranofo fotsiny fa mila Andriamanitra
mpanompon'andriamanitra matahotra azy manaraka ny baikony satria neninenina koa ezaka atao rehefa tsy eo ny fitantanan'andriamanitra dia zava-poana ny zavatra rehetrarehetra. Ao amin'ny Isaia toko faraky amin'ny 50, io Isaia toko faraky amin'ny 50 io ny 5 sy 6 ohatran'ny mamperitreritra satria rehefa tena jerevana dia zavatra kasain'andriamanitra ho tanterahana melohany fandevonana an'ity zao tontolo izao ity. Ary zay ny zavatra azo antoka na dia io loza hitantsika femetraika io ary dia famantarana fa mandalo zao fiainan'izao sy ny filany, fa misy andro voatendrin'andriamanitra ary tena andro fitsarana zay andravana n'ity zao tontolo izao ity. Ary amin'izay vanim-potoan'izay zavatra roa no hitranga zay tena natoky an'andriamanitra dia hitsangako velona ho any amin'ny fiainana mandrakizay manara-dian'i Jesosy, satria Jesosy maty tamin'ny andro Pasika, nitsangana izy rehefa avy eo mba ho santatra ho antsika ihany fa tsy maintsy mandalo fahafatesantsika ka raha mino ny toromarika rehetra napetraka Jesosy tsika dia hitsangako velona ho sambatra mandrakizay amin'andriamanitra. Fa raha tsy mino ihany koa ny zavatra hitranga tsy maintsy hitsangako velona ihany koa fa ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Kanefa milohan'izay rehetrarehetra zay dia misy saritsariny zay fanavotan'izay ho ataon'andriamanitra milohany atongavany farany. Fa misy zavatra roa nefa hiavaka tanteraka mandra-pahatonga ny Kristy, satria tsika araka ny lazaintsika hoe miditra amin'ilay 10 taona manaraka sika, zany hoe amin'ny taona manomana ny taona 70 zay andraisana ny tena fahafahana tanteraka na eo amin'ny sehatra ara-nofo na eo amin'ny sehatra ara-panahy. Isy fanavaozana zay tsy haintsika eritreretina eo amin'izay toe-javatra zay. Fa zany akory tsy midika hoe tonga zay fanavaozana zay dia tena haritra mandrakizay ty tany ity, fa tsy afa-miala fa ny farany eo foana. Ary zay ny zavatra ambarany ato amin'ity Isaia toko faraky amin'ny 50 ity ny 5 sy 6 hoe Jehova no miteny, akaiky ny fahamarinako ozy, efa nivoaka ny famonjeko, ary ny sandroko no hitsara ny firenena ozy zaho no atenainy nosy, ary ny sandroko no andrasany. Io no toe-javatra misy nge amin'izao vanim-potoan'izao io loza manerana n'ity zao tontolo izao ity ary zay misy fiantraikany aty amin'ity firenentsika ity dia avelan'andriamanitra hitranga zany mba ho fampisaintsainana ny olona, fampianarana ny olona mba hianatra tampoka no nahatongavany loza. Fa izy ny eritreritra hoe ho avy ny coronavirus, fa raha fantatra dia mimelonga izy zany rehetrarehetra zany hoe tany amin'ny telo taona na efa taona dia ny melona efa fantatra hoe amin'ny taona 2020 ho avy zany aretin'izany dia efa nisy fiomanana goavana be nataony vahoaka rehetra indrindra moatsika teto amin'ny firenena hoe tsy ho tampoka tamintsika fa efa fantatra fa isy loza na manahoana na manahoana fitrangana efa nomana. Fa ity tampoka ny natongavany tsy nisy ny fiomanana kanefa tsy mbola tonga ny farany. Ary io le lazaintsika hoe tsy mbola io le loza tsy misy to azy hatrizay mandraka ankehitriny ary tsy hisy takan'izany intsony. Tsy io no izy mbola maivana io raha ny zavatra kasain'andriamanitra atao melohany hatongavan'i Jesosy Kristy, fa mbola maivamaivana io na dia mafy raha ny zavatra atrehanao anatin'io mba hananan'ny olona n'izay toe-panahy miambina sy miomana izay. Fa ny loza tsy maintsy misy ka raha io toe-javatra io tsika manana firaisapo sy firaisakiny tena miady mba handresena ny valana aretin'io dia zao na inona na inona zavatra hitranga manaraka an'io na loza faran'izay mafy azy dia efa manana an'izay toe-panahy miomana mandrakarivo izay hoe tsy maintsy ho tonga ny loza. Fa tsy fantatritsika ny fotoana izay aviny sy efa niomana ntsika fa ny olona matahotra an'Andriamanitra dia herendoza izy, tsy ho tratry ny loza izy ary tena fomba fitaizan'Andriamanitra mba hananany olona n'izay toe-panahy miomana izay. Ary eo misehatra ara-panahy ihany koa dia Kristy dia niteny an'izany hoe tena ho avy taka ny mpangalatra ozy ny androny zanako hoe tsy ampozinao fa tampoka koa natongavany. Fa rehefa tena hananantsika izay le toe-panahy miomana mandrakariva ny amin'ny fahavian'i Kristy tsy fantatra na roviana na roviany dia zao tsisy zavatra mampatahotra antsika ka na ho rava ry ity zao tontolo izao ity manana an'ilay tenin'Andriamanitra zay maharitra mandrakizay tsika. Dia zao herendozitsika ho atsangako velona ary hiditra ny fiainana mandrakizay. Akaiky ny fahamarinako izy efa mivoaka ny famonjeko, zany hoe tsika ny tsy mahafantatra fio Jehova io na dia eo ara ny loza dia efa tena manambara ny marina izy ary efa tena miditra an-tsehatra izy mba hitondra famonjena ao anatin'izay famonjena izay famerenana ho amin'ny laoniny.
ny sainany zanak'olombelona indrindra ho an'ny kristianina mba ho tafaverina marina amin'andriamanitra ka andeha mahitsy hoe tena zay voasoratra ihany no arahana fa zay no azahoana famonjeny. Dia ozy ny lazainy manaraka eo hoe ary ny sandroko ozy no hitsara ny firenena. Tsy afaka milasitsika hoe na inona zavatra mitranga na inona antony natonga io loza manerina n'ity zao tontolo zao ity dia tafiditra ao anatin'ny tsy hitsaran'andriamanitra tsika. Zao tontolo zao tsy hakanavaka na kristianina izy na tsy kristianina. Andriamanitra manomboka mitsara ary rehefa andriamanitra no mitsara zay dia misy fanavahana tena ataon'andriamanitra mihitsy ao. Fanavahana tena iza le manao ny marina ary iza ny manao ny tsy marina. Eo anatrehan'izay misy tombontsoa ho an'izay manao ny marina fa hitera-doza ho an'izay manao ny tsy marina. Ka io andriamanitra io no hitsara ny firenena ozy dia ozy hoe izao no antena nosy ohatra ny mifantoka kokoa amina nosy anankiray zay tsy iza fa tsika malagasy. Rehefa tena dinihana ny tantaran'ny soratra masina tsy entina izazaony zany fa manana programa manokan'andriamanitra ho an'ity firenena ity. Za no antena nosy ozy hitsara n'izao tontolo zao izy fa za no antena nosy fa ny dikan'izay na dia hoe tena mifikitra amin'andriamanitra raha ny firenena malagasy. Tsy hoe ankasitrahan'andriamanitra daholo ny olona rehetra fa ny olona zay tapa-kevitra tena anaiky ny fepetra no men'andriamanitra. Zay no manana fanantenana tanteraka ary zay no mahatonga antsika samy laza fa hoe misy fanantenana vaovao ary efa misy programan'andriamanitra tia no tanterahana satria miditra amin'ny 10 taona manaraka tsika manomana ny 70 taona indray dia amin'izay vanim-potoan'izay tsy ohatra n'izao intsony ny zavatra hitranga. Ingany mba samy ho ela velontsika ka hita amin'izay vanim-potoan'izay fa dia ririnon-dasa tsy tsaroana ny toe-javatra nisy amin'izao fotoan'izao fa amin'izay vanim-potoan'izay mba tena anana rehare tsika malagasy hoe tena nahazo fahaleovantena tanteraka ary niditra an-tsehatr'andriamanitra nitondra fanafahana ho antsika tsiraray avy. Dia ozy hoe ary ny sandroko ozy no andrasan'le nosy zany. Za no antena nosy ny sandroko no andrasany. Io le resantsika hoe nenina ezaka tao raha vao tsy miambondoma amin'andriamanitra ianao. Zava-poana daholo ny zavatra rehetra tsisy raharavanina fa ny sandron'andriamanitra zay mbola mitsotra mbola nanantsika famindram-po amin'izao vanim-potoan'izao marina fa mianaka ange ny valana retiny fa ny azo antoka ihany koa dia misy ny fanefitra ny tolo-tsaina nomen'andriamanitra mpitondra fanjakana sy ireo mpitsabo rehetrarehetra eo miara-misa lahatra amin'ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka rehetrarehetra zay tonga saina vonina anaiky ny fepetra dia na eo ara zay valana retina mianak'izay dia tsy taka ny zavatra misy any amin'ny firenendehibe satria misy sandron'andriamanitra mitsotra eo. Fa ny 9 no mampieritreritra ao natonga ny resaka tany am-boalohany hoe zany teny fikasana omen'andriamanitra mivoaka ny fitsaran'andriamanitra ny famonjeny koa nefa fa mivoaka ozy ny famarinako efa akaiky ny sandroko ny tsara ny firenena zany hoe ho aseho an'andriamanitra mihitsy hoe manahoana le firenena tena matahotra an' Jehovah ary misy nosy mananteny ny famonjeny mananteny ny sandriny kanefa eo amin'ny 5 izy dia mampieritreritra hoe inona ny zavatra mitranga. Zay no mahatonga antsika miresaka hoe na dia eo ary ny hoe tena fivoarana sy ny fanafana zay ho tanterahan'andriamanitra tsy midika zany fa tsy ho avy Jesosy, tsy midika zany fa tsy ho potika ity zao tontolo zao ity fa omena fahafahana vetivety isika mba higoka n'izay le fahasoavana dia ny mbola velona fa tsy maintsy ho rava ihany ny zavatra rehetrarehetra ary tsy hatonga antsika anantona ny fo mampanahitsika amin'ny zavatra ho leviny eto amin'ity zao tontolo zao ity fa tsy midika zany hoe tsy rarahany ity zao tontolo zao ity fa omen'andriamanitra fifaliantsika ny amin'ny zavatsoa tia no tanterahana na amin'ny sehatra ara-nofo na amin'ny sehatra ara-panahy raha tonga saina daholo ary indrindra ny kristianina raha tonga saina tanteraka ka iverinao amin'ny marina dia zao miteneniny hoe andrandrao amin'ny lanitra ozy ny masonareo ary jereo ny tany ambany fa ny lanitra ho levina tahaka ny setroka ny tany ho tahaka ny lamba mangarahara ary ny mponinao dia ho faty tampoka ozy fa ny famonjeko kosa haritra mandrakizay ary ny fahamarinako tsy mborava rehefa ady adinao ange ty Isaia 1:5 ty dia fanambarana ny toe-javatra misy amin'izao vanim-potoan'izao ohatra ny Andriamanitra mianina mihitsy hoe tena jerevo ny lanitra jerevo ny tany
tsisy afaka mifehana io afa-tsy Andriamanitra irery any fa zao hita ny masontsika zao de ho levina avokoa ho tahaka ny setroka ary ninonino zavatra ataotsika mba hifikirantsika amin'ny zavatra mety mamirapiratra ety amin'ity zao tontolo zao ty mandalo vetivety ary mitanjona ankendren'Andriamanitra nefa de zao ny iainantsika sambatra sy miadana ary le fahasambarana zay raisitsika ara-nofo ety anomanantsika ny fomampanahitsika hoe matra lavitra noho izao ny zavatra miandry any amin'ny fiainana mandrakizay ary tokony hisaintsaina an'izany tsika rehetrarehetra hoe tsy andeha fotsiny ka rehefa metimety ny nofo de ampy azy zay fa mandalo zao fiainana zao misy fotoana voatendrin'Andriamanitra raha tsy tonga Kristy mety zany ho lasa melo maty fa raha tonga mbola velona ka tonga Kristy de mitovy ihany manjo an'izay lasa melo na zay velona tratran'ny Kristy fa miankina amin'ny zavatra nataontsika ihany no hitsaranatsika sy ny valikafatra rehetrarehetra ny valinasa zay nataontsika amin'izay vanim-potoan'izay ka mampahatsiaro ny tenin'Andriamanitra ny andiny fahenina hoe zao zavatra hitany masontsika zao na mamirapiratra ary satria tsy maintsy ho avy ny fanafahana ho avy ny fisandratana ho avy ny fivoarana tanteraka fa na izany na tsy zany ho levina ihany ange zany rehetrarehetra zany ary miponao izy de ho faty tampoka ary ny famonjeko kosa aritra mandrakizay de tahaka an'io zavatra inona no mahafatapoka an'le mponina satria tampoka le loza tonga aminy vokatry ny fiodinany tsy misy fiomanana de tampoka ary de miponao aminy ozy ho faty tampoka ary zay maty tampoka zay vokatry le teo-panahy tsy niambina vokatry le teo-panahy tsy miaro teny vokatry le teo-panahy tsy mieritreritra hoe misy loza nge fanambarany tenin'Andriamanitra fa ho avy fa saingy nataoko atsirambina zay afatry ny tenin'Andriamanitra zay ary tsy misy zavatra miafina amin'Andriamanitra ety amin'ity zao tontolo zao ty matetika moa rehefa tena fitoriana amin'ny filazantsara tahaka an'izao tsy meko-tsiny ihany koa ny olona satria vokatry ny ataonay mpitoro filazantsara zay mampanantena zavatra pokaty fotsiny zay ohatran'ny mampanantena zavatra mamirapiratra ho an'ny olona mamitapitakolona kanika betsaka ny olona atofika hoe tsy aloanay ve tsy mivavaka fa na izany na tsy zany ary de zao misy koa mpanompon'Andriamanitra zay tena mitory ny marina kanefa mifangaro ao anatin'izay satria Kristy de efa niteny rehefa ho avy izy de izy mpaminany sanoka hitsangana maro de maro fa nefa tsy ho fantaritsika ireny raha tsy isika mihitsy ny miondrika mandinika ny soratra masina mamantatra inona daholo ny fitaka amin'ny andro farany ka zany rehetrarehetra zany mampiseho fa mponao izy de ho faty tampoka satria tsy niomana kanefa de nambaran'Andriamanitra hoe fa ny famonjeko kosa ozy aritra mandrakizay ary ny fahamarinako tsy mba ho rava de toy izany ny andiny fafito hoe meno ahy ianareo zay mahalala ny fahamarinana ozy de ianao ry firenena zay manana ny lalako ao am-ponao aza matahotra ny latsa ataony zanak'olombelona na manahy no ny faratsiny zany hoe tena toky omena an'izay matahotra an'Andriamanitra sy mizotra ho amin'ny marina zany rehetrarehetra zany ny zavatra azo antoka ny folo taona manaraka de folo taona ny fivoarana folo taona ny fanavaozana na misehatra ry-nofo na misehatra ra-panahy ary tsy tokony ho kivitsika fa na izany na tsy zany nefa nge fomba satria zany no toe-javatra misy tsy misy zavatra azonao moramora zany fotsiny hitatsika tamin'ny toetra ny zanak'Israely zay miaraka tamin'ny Mosesy misy foana ny maningana misy foana le tonga am'le resantsika hoe le olona manakaja le mpisorona be londonan'ny mpisorona manome fony vahoaka mba hoentina aminao an Jesosy zay lesona farany resantsika teto hoe vanim-potoana ange zao andraisana safidy de tena Jesosy ve no alefa sa Barabasy ary fantatry ny lohan'ny mpisorona mihitsy fa raha vao Barabasy no alefa eo de hitondra faisana izy kanefa za mahatoko tanteraka mihitsy raha ny voalazan'ny soratra masina tsisy vaoka malagasy safidy amin'ny Barabasy zany ninonina fahaizany mandrendry bahoaka hitondra korotana eto amin'ity fireneny ity vahoaka tonga saina ny vahoaka miditra amin'ny hiditra amin'ny fanomanana ny fitopolo taona manaraka ka na eo ary famiganana maro isan-karazany efa mivoaka ny famarinany tenin'Andriamanitra za ozy no hitsara ary rehefa Andriamanitra no miteny an'izay hoe hitsara zay de misy fanavahanao
ary ho ahariarin'andriamanitra. Ary tsika no hitan'izany ao anatin'ny folo taona manaraka na misehatra ranofo na misehatra ra-panahy ho ahariarin'andriamanitra. Melohany tena hataperan'ity zao tontolo zao ty hoe tena aiza ny lalan'ireo olona reo. Ny fitsarana tsy maintsy misy zavatra anankiroa misaraka mazava tsara, na ianao ho tonga amin'ny fanafahana na ianao ho tonga amin'ny fahoriana. Fa iza le mitaona anao ho any amin'ilay fahafahana ary iza le mitaona anao ho amin'ny fahoriana dia marina ihany koa ny voalazany amin'ny Malaki. Ary io no zavatra ho tankerahan'Andriamanitra ihany koa Malaki toko fahatelo, Malaki toko fahatelo dia ny fampaherezana antsika indrindra amin'izao fankalazana ny fahaleovantena fa enimpolo taona ny fahaleovantena izay mba tsokivitsika na dia ao raha ny zavatra mafy izay tsy maintsy andalovana mba fambahanana antsika fanantenana tanteraka ny amin'ny farany, satria tsy manana eritreritra tonga loza ho antsika Andriamanitra, manana ny hevitra hiheverana antsika ozy izy. Lazay ny soratra masina, tsy hevitra tonga loza fa tonga fiadanana. Fa tsy midika zany ho moramora zany, fa mandalo memy ianao, mandalo fanamboarana ianao, ary misy vem-potoana voatendrin'Andriamanitra. Ary tsy afaka mihoatra an'izay tsika fa rehefa hamonjy Andriamanitra dia tena mamonjy izy, rehefa handringana izy dia tena mandringana. Atao Malaki toko fahatelo ihany koa ny soramandry zao dia hoe ny amin'ny andron'i Jehova, filazana ihany koa ange io ny farany. Kanefa mialohan'ny farany dia misy foana programan'Andriamanitra, programam-panafahana mba hanavotana ny olona izay matahotra azy tsy ho tratry ny loza. Ary aty amin'ny andininy fahaenina ambinifolo, ny andininy fahaenina ambinifolo ka hatramin'ny raika amby roapolo zao no voasoratra ao. Satria rehefa mijery tsika dia programan'Andriamanitra izany andron'i Jehova zany dia le vanim-potoana farany izay andravana an'ity zao tontolo zao ty. Kanefa mialohan'izay farany izay tsy hoe hitondra faisana daholo ny olona rehetrarehetra, fa dia efa miseho dia mialoha ny fitsaran'Andriamanitra. Ary zao ny voalazany hoe ary tamin'izany ozy dia izay natahotra an'i Jehova dia samy niresaka tamin'ny namany avy. Ary Jehova niainoka nandray izany ozy ary nisy boky nosoratana teo anatrehany ho fahatserovana izay matahotra an'i Jehova sy mihevitra ny anarany. Ary zay no mahatonga antsika miresaka hoe tena manoloana ny afatra tahaka an'izao. Aza ataontsika ho zavatra kely zao, fa tena fifidianan'Andriamanitra anao izay miaino mihitsy. Rehefa tsapanao fa marina le izy, aza tazominao anao torio amin'ny manodidina anao, ambarao ao amin'ny ankohonanao, ambarao eo amin'ny tanàna misy anao, ambarao eo amin'ny firenenao mihitsy, mba hahatonga ny olona hanatahotra an'i Jehova. Satria zavatra tsy maintsy hitranga zany nge amin'ny andro farany. Ary efa mitranga zany hoe tena misy mihitsy, tena tsy tafandrimandry fa mitondra ny anjara birikiny, hitondra hafatra ho an'ny olona rehetra, miverena re ireo olona amin'i Jehova, matahora an'i Jehova, atsaharo ny fimonomononany, fa tena fahasoavana nge no raisina ao anatin'izany. Dia izay no mahatonga an'ity hoe ny zavatra hitranga amin'ny andro farany dia misy foana hoe izay matahotra an'i Jehova dia samy niresaka tamin'ny namany avy. Ary ny andininy fafito ambinifolo dia zao, ary eo le fitsarana hitantsika tary amin'ny Isaia toko faha 1:15 hoe ary izao no hitsara ny firenena rehetra ozy, ary ny sandroko no atenainy ny nosy. Zany hoe misy fanavahanao, tsy magaga nge tonga ny corona, fa tena ao na firenena matanjaka amin'ny firenena matanjaka. Fa jereo fa tena mirarakopana mihitsy ny aretina sy ny fahafatesana any amin'ireny firenena izay heverina fa mivoatra ireny. Fa manoloana ny firenena avy any ivelany tsika, manao antsika malagasy nosy kely batitika ity, fivoarana eto amintsika, tsy ampafiriny ny fivoarana any amin'ny firenendehibe. Fa maninona misy fiarovan'Andriamanitra manokana amintsika dia tokony ho tonga saintsika amin'izany hoe tena mamindra fo Andriamanitra. Dia zao ny fitsarana ataon'Andriamanitra. Ary ho rakitra sy ho ahy ireny ozy amin'ny andro izay ho tendreko ho Jehovah tompony maro, ary ho anitra azy aho toy ny anitra ny zanany lahy izay manompo azy. Ka dia ho hitanareo indray ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Ary zay le resantsika hoe tonga ny fitsaran'Andriamanitra ny folo taona manaraka. Andriamanitra ampiariary amin'izao tontolo zao, fa avelantsika zao tontolo zao, fa Andriamanitra ampiariary koa eto amin'ity firenena ity hoe tena
ho hitanareo ozy jehovah ny tsy fitoviany marina sy ny meloka sy ny manompo an'andriamanitra dia manompo an'andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Anompoka ho fantatra io hoe reto tena olo marina reto, dia misy vokatsoa ataon'andriamanitra ho hitam-poko, hitam-pirenena ny lalina izorany marina. Fa misy koa nefa hitoetra ho meloka mandrakariva, tsy matahotra an'andriamanitra fa ny hitaky ny vokany koa izy. Amin'izay vanim-potoana izay tsy mbola tonga ny farany nefa dia efa mitranga izay rehetrarehetra izay, dia efa mitranga. Tsika koa tsy mivavaka hoe tena Andriamanitra ao ary ngiano ny ratsy fanahy. Mangataka amin'Andriamanitra tsika satria izay no toe-panahin'i Jesosy. Engany Andriamanitra mbo tonga ny fibebahana izy mba hiova, fa raha mbola mafy loha izy ka hiteraka korotana, hiteraka fimonomonona, hiteraka fingapingana, ny folo-taona manaraka dia folo-taona hisehoany fitsaran'Andriamanitra ary ny masontsika hita an'izany rehetrarehetra zany. Ary ny tanjona ankendren'Andriamanitra dia hoe mba ho isan'izay marina tsika dia le manompo an'Andriamanitra, fa mba tsy ho isan'izay meloka. Fa eo amin'ny 1:8 ka hatramin'ny 1:20 dia zao ny voasoratra hoe fa indro avy ny andro izy mandoro to ny fatana fandorona izy, ary ny mpirere rehetra sy ny mpanao ratsy rehetra dia ho vody vary ka andoro azy ny andro izay ho avy ozy Jehovah. Dia jereo amin'izany anke misy andro voatendron'Andriamanitra, misy fetrany anke ny fanaovan-dratsy, misy fetrany zany rehetrarehetra zany. Na dia teo ara ny soratra masina izay efa nampatsiarovina antsika mandrakariva hoe saika tsy tanterahana vetivety ve ny famaliana ny ratsy atao dia izay ny mikirizan'ny olona amin'ny fanaovan-dratsy, fa tampoka ihany koa amin'ny ora tsy amposina amin'ny andro voatendron'Andriamanitra mamaly Andriamanitra, ary dia ho lasa vody vary ozy ny mpanao ratsy, andoro azy ny andro izay ho avy ho Jehovah tompony maro, ka tsy asiany miangana na ny fakany na ny sampany. Izay eritreriny rehetrarehetra ho levina avokoa, ho afa-baraka izy, atao ho figaganin'ny olona, tondron'ny olona molitra, satria nahoana tsy zava-tsoa tao anatiny, tsy fitadiavana fivoarana no tao anatiny, fa faminganana mandrakariva tsy manaiky ny voatendron'Andriamanitra. Fa ny zavatra misy kosa nefa io no antenaitsika folo-taona manaraka ary mahatoka mino tanteraka, fa io ny zavatra ho ataon'Andriamanitra eto amin'ny firenena malagasy. Mety mino tsika, mety tsy mino, fa ny soratra masina nefa miteny ary tsy mandainga io soratra masina io, fa rehefa hiasa Andriamanitra tsy maintsy tanterahana. Ozy ny lazainy hoe ary hiposaka aminareo izay matahotra ny anarako no masoandro ny fahamarinana ozy, manana fanasitranana ao amin'ny tanany, izay ny tombom-barotra lehibe. Na dia eo ara niezaka izay atao hiadivana ny valanaretina, mbola hafa ihany ny mino an'Andriamanitra, hafa ihany ny matahotra an'Andriamanitra, fa manampy Andriamanitra, manatsotra ny santony Andriamanitra. Ka na dia tratry ny aretina ary, zany akory tsy midika hoe ianao mino dia tsisy zavatra hiatraiky amin'ny fiainanao, tsisy aretina enjady aminao, fa misy ny fiarovan'Andriamanitra anao manokana, manana ny fanasitranana ozy. Zay le masoandro ny fahamarinana miposaka ao aminao zany eo amin'ny tanany, ary hivoaka ianareo sy ka hifaly avanja toy ny zanak'omby fa zay tena midika fa miaina ao anatin'ny fiadanana, miaina ao anatin'ny fahasambarana, miaina ao anatin'ny fivoarana, ary ho hitsahanareo ny ratsy fanahy ozy, fa ho lavelona eo ambanin'ny faladianareo izy amin'ny andro izay ho tendreko Jehovah tompony maro. Ireo mampatahotra vanim-potoana zao io toe-javatra mitranga manerina an'izao tontolo izao. Miatraika ty ao Madagasikara ty, misy fotoana voafetra ange io araka ny resahantsika tany amin'ny Matthieu 4:20 hoe tena raha tsy noafoezina zany andro zany ozy dia tsy nisy nofo azo vonjena, fa noho ny amin'ny olom-boafidy dia ho afoezina zany andro zany. Mety mitaintaintsika amin'izao vanim-potoana izao hoe ta ohatra ny mianaka be ny valanaretina, fa ho afoezin'Andriamanitra io, fa miditra tapitra izay ny enimpolo taona miainana tao anatin'ny fahasahiranana, hiditra amin'ny folo taona manaraka tsika manomana ny tena fanafahan'Andriamanitra, ho ajanon'Andriamanitra io. Ary amin'izay vanim-potoana izay hivoaka ianareo ka hifaly avanja tahaka ny zanak'omby nafahozy, fa ny ratsy fanahy kosa dia ho lavenina ao amban'ny faladianareo izy amin'ny andro izay ho tendreko Jehovah tompony maro. Tsy isika ny mamaly faty, fa Jehovah ny manendry fotoana ary ny folo taona manaraka. Dia fotoana
voatendriny Jehova ampibaribarina, izany manao marina, izany meloka, izany manompo an' Jehova, izany tsy manompo azy, izany tena mitady fivoarana amin'ity fireneny ity, izany mitady fandringanana ao amin'ity fireneny ity, fa efa mivoaka ny tenin' Jehova, efa mivoaka ny famarina kozy, akaiky ny famonjeko, ary zaho mitsara ny firenena, ary ny sandroko no atenainy nososy ny zavatra misy de zao, mba ho tanteraka amintsika ary mba samy anapaharetantsika manoloana ny ady zay atrehany, mba ho tafatodika amin'Andriamanitra, fa mampatahotra ange zany, fa raha mitrango zany zavatra zany, na de ora ny fanantenana hoe tena hifalevantsika, na de ho itsahana ara ny ratsy fanahy, hoe any amin'ny faladianareo ratsy fanahy ozy olo avelona ambany faladianareo izy amin'ny andro zay ho tendreko Jehova tompo maro tsy misakana, fataperan'ity zao tontolo zao ity zany, fa famantarana daholo zany, na de zavatra tsara famantarana daholo, fefa antombotra mbio am-baravarany Jesosy, ka raha misy fifaliana raisitsika am'izay vanim-potoana zay, satria mivoatra ny firenena, fa tian'Andriamanitra hijery lavidavitra kokoa, mihoatra lavitra noho izany ny fahasambarana miandry atsika rehefa tonga Jesosy eny amin'ny rahany lanitra, rehefa ho rafy ty zao tontolo zao ty, tsy mamikitra ny fo mampanahintsika tamin'ity zao tontolo zao ty, ho rafitsika fa nikatsaka kosa ny fiainana mandrakizay, ary zay ny zavatra takian'Andriamanitra amin'ny isam-batan'olona, ary manatanteraka ny tenin' Jesosy, tena ny jentilisa ozy, aza mba manao taka ny jentilisa, fa zay mitady ny hoanina, zay mangataka zay hoanina, zay hotafiana, zay hosotroina, ny jentilisa ny fatrapikatsaka an'izany ozy, fa ianareo kosa ka tsy mifanjakako sy ny famarinako, omena anareo mamempo amin'izany, ny fikatsahantsika ny fiainana mandrakizay no sandron'Andriamanitra mitsotra amintsika mba hisian'ny fivoarana, kanefa na de misy ary ny fivoarana ho tonga ny fiadanana eto amin'ity zao tontolo zao ty, mandalo zany rehetrarehetra zany, fa mbola misy le tanàna tsara kokoa noho ny amin'izao tontolo zao, zay fomanan'Andriamanitra amintsika, fa avelany higoka zay sombrom-pahasambaran'izay tsika mandritry ny androm-pahavelomantsika, de matoko sy meno a fa isika rehetra zay mandre zao hafatra zao tsy tahiry ho atsika samindrery ny hafatra zay nomena, fa ilaza amin'ny taranakitsika, ilaza amin'ny mpiray firenena amintsika, mba hiantso ny olona rehetra hitodika amin'Andriamanitra, satria izay ihany ny lalana isian'ny fivoarana sy ny fahasambarana, ahafahantsika mifangejany ny firenena hafa, ahafahantsika tena mivoatra tanteraka, ary zany rehetrarehetra zany de mitaky fiovan'ny toe-tsaina, araka ny teny Paoly apôstôly hoe miova fanavaozana ny saina zay amantara anareo ny sitrapon'Andriamanitra de zay tsara sady maharitra, de matoko sy mihina fa mifanan'Andriamanitra de hiasa ao anatintsika, mba ao anatin'ny fifaliana tanteraka sy ao anatin'ny fanantenana no hidirantsika amin'ny folo taona manaraka, zay hidiran'Andriamanitra an-tsehatra anendren'ny mpanompony, matahotra an'Andriamanitra mba ahatonga fivoarana eo amin'ny sehatra ranofo ho an'ity firenena mamitsika ity, fa eo amin'ny sehatra ara-panahy koa, de mba ahatonga fanavaozam-panahy, fifoazam-panahy tanteraka ho an'ny fiangonana rehetra, ka tsy tompo-teny fantatra ny amin'ny foto-kevin-diso zay niaina ny fiangonana tsiraray hatramin'izay, fa atonga azy kosa anaiky ny famarinany tenin'Andriamanitra zay velona sady maharitra, satria io Jehova io tsy manova ny teniny io, rehefa ny tenin' Jehova hoe ty de zay ny marina, tsy azonao ovana, tsy azo ampidirinao ny fisainana maha olona, fa nisoratsika an'Andriamanitra de mbola miasa Andriamanitra, tiany'ity Madagasikara ty Andriamanitra, na de tamin'ity fotoana zay nankalazana ny fahenimpolo taona ity nge, be de be nge ny tsao avetsy averoa, mitetika rehetra, mitediavana hitondra korotana teto amin'ny firenena, fa tsy erin'olombelona, fa ny sandron'Andriamanitra no miazona an'ireny olona reny, tsy hatanteraka ny fikasan-dratsiny, satria efa mivoaka ny famonjen'i Jehova, efa tena tonga le vanim-potoana voatendrin'i Jehova, de ho hitanareo ozy ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka, de ny manompo an' Jehova sy ny tsy manompo azy, de mba isika malagasy no firenena tena manompo an' Jehova, de ho tonga eto amin'ity firenena ty ny fahasambarana. Vavakitsika Jehova Andriamanitra ray de misotranao amin'ny teninao mampahery, azo noraisina indray tamin'ity andro anio ity, misotranao ny amin'ny fitantananao ny firenena sy ny fiarovanao,
misaotrana eo ihany koa no fifaliana satria afaka nahatsapa ny alehibe ny famindram-ponao ny vokatry ny fitantananao ny fireneny. Nazahoanan'izay 80 taona ny aina natao anatin'ny fahaleovantena na dia mbola nisy aza amin'ny fangejana, kanefa miditra amin'ny 10 taona manaraka, miditra amin'ny 70 taona zay atokiana hitanteraka ny teninao fa hitondra fitsaharana ho an'izao fireneny zao, ampiavaka amin'ity fireneny ity, ary mba hore manerina n'izao tontolo zao ny lazany tsofreriana fa ho fianarana ho an'izao tontolo zao na eo amin'ny fandrosoana ary nofina amin'izay fandrosoana ara-panahy. Dia misaotranao ny amin'ny zavatra rehetra ho ataonao Andriamanitra, ny tananao izay mitsotra sy mitantana sy ny programa tianao ho tanterahana. Na izany na tsy izany nefa dia tsy hainy tsy hametraka ny pelatananao, azo esorina amin'ny mpitondra fireneny ny fahendrena fa mifanainao masina anao ka anjaka mandrakariva ao anatiny, ahafahany mentoraka mandrakariva aminao, anaiky ny sitraponao hikatsaka ny marina mba hiadana an'izao fireneny zao. Meo azy ny hery rehetra na inona fingapingana mba tsy ho kivy fanantenanao, satria ny teninao dia milaza ianao nefa nifidy azy. Dia mahatoky sy mihiny fa atotosa tsaka ny sy antavany ny andraikitra izay efa napetraka ao taminy izy ireny, mametraka eo am-pelatananao ty valana retiny ty, midongo mandrakariva ray mamindrafo amin'izao fireneny zao, ary azavela hitera-doza tafahoatraohatra ny any amin'ny firenena ivelany ny zavatra mitranga eto, mamindrafo ny amin'ny fimonomonona, mamindrafo tompo sitrano ny firenena, ary azavela iravoravo tanana ny tompona andraikitra rehetra fianao ny tay azy, ampahery azy mandrakariva mba fahany amin'ny taiza zao fireneny zao zay tena fatrapomonona aminao. Dia mahatoky sy mino izay fa isan'andro san'andro ianao dia anokatra ny masom-pananay mba ahitanay zava-mahagaga mandrakariva. Dia misaotra indrindra ray amin'ny anaranao Jesosy, amen. Dia manao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy.